misaotranao jeso malalo tratrizao fotona mamizao ianaranay antongotrao izahay izay mpianatrao koa mitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka iroteny avy aminao itoetrabetsakao amponaya koa mitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka iroteny avy aminao itoetrabetsakao amponaya iroteny avy aminao itoetrabetsakao amponaya. Fanomerabantsika tsirairay avindray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny tanora zokiny isika mitialaka misy ity mifaliana ho anay hatrany ihany koa ny mizaka ny ten'Andriamanitra ho antsika. Lohandirantsika ny amin'ny lesona ny ara hivavakintsika. I Andriamanitra tsara ny izin-danitro mbola velom-pisaorana anao izahay fa mbola nomena izao fotoana izao indray ahafahana mandika ny teninao. Mangataka aminao izahay mba ho tao aminao amin'ny alalan'ny fanahinao masina. Ka ireo rehetra tsy avy aminao raha io angatahanay ny hanafoananao azy eto aminay. Ahafahanay mandray fo vaovao, fampianarana vaovao ary fanatsarana avy aminao rery ihany. Aminaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny lesonantsika androany dia manao hoe ny herinay amin'ny mahavavolombelona. Ny herinay amin'ny mahavavolombelona. Resaka mandrakariva ny mahakasika an'ireo fiainan'ireo apôstôly isika. Niaran'ny fampijaliana faran'izay mafy ny apôstôly noho ny toerana izay nanery azy ireo nefa tsy mba monimonina izy ireo. Fa tao anatin'ny aizina tanteraka sy ny fahafoanan'ny tranomaizina kosa dia ny fampahery tamin'ny vavaka, ny fampahery tamin'ny hira fideran'Andriamanitra izy ireo satria hita fa miendrika hiaran'ny henatra noho ny aminy aza. Ny fon'izy ireo dia nampifalifaly noho ny fitiavana lalina sy fatratra ny amin'ny asan'ny mpanafitra azy. Eritreritra ny fanenjena nataony tamin'ny mpianatry Kristy Paoly tena faly izy fa nisokatra amin'ny masiny mba hahita sy hahatsapa ny herin'ireo fahamarinana be voninahitra izay no hamavona taloha. Tsy niteraka tezerana akory ny hamafin'ny fitondran'ny mpiandry ny tranomaizina tamin'ny apôstôly nanana ny fanahin'i Kristy Paoly sy Silasy fa tsy ny fanahin'ny valifaty mihitsy akory. Ny fon'izy ireo izay feno ny fitiavan'ny mpamonjy dia tsy nanana toerana ho an'ny lolopo, tsy nanana toerana ho an'ny valifaty sy ny fanozonana tamin'ireo mpanenjika azy. Rehefa nitsidika voalohany an'i Korinto Paoly dia nahita ny tena no anisan'ny vahoaka izay niahany amin'ny antony manosika ny vahiny. Nafana fony Grika teny amoron-dranomasina. Efa ela loatra ihany koa izy ireo no nampiofana ny tenany tamin'ny fanao ara-barotra maranitra. Hany ka nanjary nino fa toe-panaraka an'Andriamanitra ny tombom-barotra ary mendrim-piderana ny fitiavam-bola na amin'ny fomba ara-drarana izany na amin'ny fomba maloto. Fantatry Paoly ny toetran'izy ireo ary tsy nanome azy an'ireo fotoana ilazana fa nitory ny filazantsara izy mba hampanankarena ny tenany. Mety ho ara-drarany ny nitaky fanohanana avy tamin'ireo Korintianina miaino azy fa io zony io dia navelany afoy. Fandrao ny mahasoa azy sy ny fahombiazana amin'ny mahampanompo azy dia ho simba noho ny fiahiahiana tsy ara-drarany. Fa nitory ny filazantsara mba azahoany tombony izy. Katsaka ny hanaisotra an'izay rehetra mety ho faneho-kevitra diso izy mba tsy ho very ny herin'ny hafatra izay hoentiny. Amin'ny raharaha izay entina eo anatrehany fitsarana dia tsy maintsy mahafoy ny zonay izahay ozy izy raha tsy hoe mampifandona antsika amin'Andriamanitra izany. Tsy zonay no angatahanay fa zon'Andriamanitra amin'ny fanomponay.
ny mpanjaka sy ny mpanapaka ary ny lehibe dia andrehanareo amin'ny fitantarana an'izay mankala anareo, hoy kosa ny fanahy faminaniana, ka ho disy hevitra eo anatrehany ny finoanareo sy ny toetrareo. Fa reo izay apaingana lainga zany dia hanana fahafaha isy eo anatrehan'ny mpiapangazy mba hamalo an'ny tenany, hanana tombontsoa hitondra ny fanazavana eo anatrehan'ireo izay antsoina hoe olon-dehibe eo amin'ny tany izy ireo. Ary raha efa nandala amin'ny baiboly ianareo dia vonina ny hamaly ny olona rehetra izay manontany anareo ny amin'ny fanantenana izay ao anatinareo, ny fahalemem-panahy sy ny fahatahorana, dia tsy hatohitra ny fahendrenareo ny fahavalonareo. Ny riana fantatra dia hanana ny toe-panaraka an'Andriamanitra isika. Izany hoe mihoatra lavitra no eritreretina amin'ny maha olombelona tsotra. Irina dia mba ho tahaka an'i Paoly sy Silasy ihany koa, na dia voageja manodidina azy dia mahatsiaro fampandresy ary tsy mitady valifaty, tsy mitady valifaty ny mpiara-mandeha amin'ny Kristy, tsy mba manozon'olona ny mpiara-mandeha amin'ny Kristy ary ihany koa tsy mihevitra ny ratsy, fa na dia eo amin'ireo izay verina fa mampitsaly azy dia mampiseho fitiavana izay fahazony tamin'i Kristy, satria fantatsika fa Kristy efa niady ho antsika ary zava-poana avokoa ireo izay rehetra iverintsika fa mampangiry firy amin'izao fiainana izao, satria fantatsika fa mandalo avokoa izy ireny. Dia mirary ny soa indrindra ho anao mba ahery eo amin'ny Kristy, amin'ny fanavaozam-panahy, fanavaozan-tsaina, ka tsapahantsika fa tian'Andriamanitra tanteraka isika. Amen. Ry Andriamanitra tsara ny-danitro, mbola misaotra anao izahay ny amin'ny teninao izay omenao anain'io. Tompo ampianaro izahay mba hanana toe-tsaina, toe-po, fomba fanao araka ny sitraponao, ka ho vao ireo izay rehetra mety ho fahazaran-dratsy anananay, fa ataovy mba hiasan'ny fanahy ao anatinay, ka na ny fiteninay na ny fanaonay dia hanome sitraka anao, satria ianao no efa nifidy anay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.